La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny JT. Extra propre. Sy manimba lamba mihitsy. Extra propre, tompony fadiovana manolotra ho anao. Natura, le meilleur de la nature. Natura manolotra anao ny JT. Cahier perfect, cahier de haute qualité, avec ses lignes bien lisibles, sa couverture en polypro et résistant à l'eau. Vous présente le JT. Savon de ménage Zinc Pro, antibactéries manoutchanon et le JT. Savon en barre Zinc Pro, une propreté saine et efficace. Telma, Safit numéro 1 Malagas, manoutchawanaou. Arabatsika rehetra mpanaraka ny indro minina tonga soa indray atao anatin'ny logité talata faraiky ambifolo ny volana aogostra isika androany. Raba ny rizatahiana dia mirabatsika rehetra ihany koa dia manaraka ny fampalalam-baovao manasantsika rehetra izay anaraka izany hatramin'ny farany. Mialohany idirantsika amin'ny votoatin'ny vaovao ary dia indro atolotra amintsika ireo lohateny vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Ho ampafantarina amintsika atao anatin'ny actu amin'ny tianio ity ny antony tena mahatonga marina ny delestage amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray dia mbola tsy misy ny marimaritra iraisana eo amin'ny fanjakana sy ny mpampianatra mpikaroka treto mitoatra anaraka izany fitokonana ary mbola tsy miveriny amin'nylohany ihany koa ny fampianarana. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana kosa indray dia fantatra fa ny iraika ambin'ny folo isanjato ny malagasy no manaranaka sy tratra ny trepanositaozy araka ny fanisana tamin'ny taona fito sy roa arivo. Ao amin'ny tapany faharoa kosa indray no anarahantsika ny mombamomba ity iray mpianakaviana iray ity malemy tsy afa-mitsangana ny aretim-po mahazo azy izy ary mila fitsapiana ary mila fanampiana avy amintsika. Rehefa nigadona omaly teto an-tanindrazana kosa ireo atleta nandray anjara nandritra ny lalao mosta sy la reunion dia nandray azy ireo teny amin'ny lapampanjakana iavoloha androany ny filoham-pirenena Erajaonary Mampiana. Sombiny amin'ireo vaovao hoentantsika androany izay nentina taminao izay ao anatin'ny tapany faharoamony no ahitantsika an'izay fanatanjahantena sy ny SOS zay. Ny tapany voalohany kosa iarahanay Sisoni Andrenirina manolotra ny actu. Mahakasika ny lafiny fampianarana aloha no hanomboantsika azy. Mbola tsy misy ny marimaritra iraisana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpampianatra mpikaroka hatramin'izao. Naneho izay tsy fankasitrahana izay androany ireo mpianatra re ary ny vory sy nanapaka fa tsy mbola isy ny fampianarana raha tsy mba ny olana eo amin'ireo eo anivon'ireo mpampianatra mpikaroka amin'izao fotoana. Ny andindiny izay no tanteriny tsantarandrianiaina eo amin'ny sarin'ny Stefan Rakotomalala. Mbola mitohy fitakian'ireo mpampianatra mpikaroka eny amin'ny anjerimanontolo. Efa nisy ny fifampiresahana omaly alatsinainy izay nitanterahan'ny solotenan'ny CSS sy ny solotenan'ny ministeran'ny tetipoly ary ny solotenan'ny mpianatra. Tsy nisy ny marimaritra iraisana treto, tsy mbola nivaly ny fehikevi-pirenena farany teo, mbola hiato araka izany ny fampianarana raha nambaran'ny tompony andraikitra. Dia mitohy ihany izany a ny fitokonana atreto aloha. Mazava kosa nefa ny voasoratra ao hoe rehefa tsy hiverina ny fampianarana raha tsy tanteraka ireo. Raha lazaina fomba hafa izany dia hoe hiverina ny fampianarana rehefa tanteraka ireo. Fa hatreto izany a dia tsy mbola tanteraka ny zavatra voalaza atao amin'ny fehikevitra. Fampandrosoana ny firenena no antony anaovan'izy ireo izao fitakiana izao ho ihany tompony andraikitra mariana fa izay heverin'izy ireo ho laharam-pahamehana no angatahany maika ny marikaraman'ny mbola tsy voaloha sy ny fanindrana ny taom-pianarana OLMD izany.
ma ho fa pensione in firenena. Sai che un tanto non so, fa si deve a vela vela fuzzi nemmeno fita fitina fuzzi nemmeno fita kimbul marni fita kina toni se are anata san leve fandi drana ni taupenaran fanovana ni LMD am fumba la frarzar ari sei manatena san fa rifa vale ulana ma fai fai am solo te fa tingiana irsunai makane mleve fantafrarina ni tutu fampianarana ty amin'ny ambaratonga ambony sy ny fikarana scientifique izay firosoana mankany amin'ny metimety kokoa mitohy araka izany ny fitokonan'ireo mpampianatra mpikaroka eny amin'ny anjerimanontolo mandra-pahita maromaritra iraisana eo amin'ny fanjakana tsy ho vita ihany koa ny fandaharam-pianarana raha nambarany raha toka tsy mivaly alohan'ny faran'ny volana aogostra izao ny fangatahana izy ireo izany eo amin'izay fampianarana izay hatrany sika makasika indray kosa ny fanadinana BEPC amin'ny herinandro avy io no fantatra fa ivaly ny fanadinana BEPC ho an'Antananarivo renivohitra araka nambaran'ireo tompona andraikitra dia eo ampandrafetana ny naotin'ireo mpiadina anaty solosaina ireo mpitsara amin'izao fotoana izao atreto araka izany dia tsy mbola misy taremarika mahakasika ireo tahapahafahana raha nambaran'ireto tompona andraikitra ireto hatrany ny antsipiriana izay vaovao izay no tateriny miora miarinjatovo sy mampiona andrialala amin'ny manay ny aratsika koa ny vokam-panadinana ireo tompona andraikitry ny fanabeazana sasany eto ampovoatany noho ny fampiakarany anyleta ny laza adiny atreto raha ny vaovaovoaray eo ampelatanana vinavinaina ivaly amin'ny farany herinandro izao ny fanadinana BEPC eto amin'ny faritra analamanga mbola ao anatin'ny famindrana ireo naoty ao anatin'ny solosaina tanteraka mantsy ireo mpitsara amin'izao raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra correction miditra amin'ny resaka transcription zay hatrany tamin'nylatsinainy nanomboka daholy dia amin'ny larobi zany manomboka ivoaka ny résultat ho an'ireo zay vitsivitsy ny mpiadina ohatrany hoe andramasina na manjakandriana dia mety mitana velona mamarana azy fahafantarany zany ny sabotsy raha ivelan'ny renivohitra kosa atreto faripiadidim-pampianarana enina no efa nahazona voka mpanadinana manodidina ny 30 isanjato ka hatramin'ny 50 isanjato eo ny vokatra tany amin'ny sisko soavinandriana ohatra dia nahitana 4.5 isanjato ny tahapahafahan'ireo mpiadina 13.5 isanjato ny vokatra azo tao amin'ny sisko beroroa 2.5 isanjato tao mandoto 4.5 isanjato tao faratsio ikalamavony kosa no nahitana tahapahafahana ambany indrindra raha nitaritra voaray tamin'ireo faritra ivelana analamanga nambarany teo anivon'ny drena fa miovaova isaky ny sisko ny fiakarana sy fidina ny tahapahafahana BEPC tamin'n'ity taona ity zay ny mankasika an'iny fa anisan'ny olana lehibe mbola mampitaraina ny mponina saiky manerana ny madagasikara ny fahatapahanjiro misy izay tsy mitaraina tokoa ny rehetra eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao mitombo avoroeny mantsy ny ora atapahany herinaratra eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina inona no tena antony izay mamaly izay fanontaniana izay ity fanadiadiana entiny tsiory ary soran-drianjaka sy misy arasafin-jatovo ity tsy misy ifandraisany amin'ny fitokonana izay ataon'ireo mpiasan'ny orinasa jirama amin'izao fotoana ny fahatapahanjiro eto andrenivohitra izay nihany omby tato anatin'ny iray volana antony hafa mihitsy no tena mahatonga izany voalohany araka ny fantatra mantsy simba ilay groupy izay tokony hamatsy herinaratra hatramin'ny 40 megawatt eto Antananarivo renivohitra eny mandroseza no misy azy io tsy mbola nisy mpanamboarana mihitsy anefa io groupy io noho ny tsy fisian'ireo kojakoja fanolo ilaina ao amin'izany faharoa noho ny tsy fanefan'ny fanjakan'ireo ofana herinaratra amin'ireo orinasa vahiny izay miara-miombonantoka amin'ny orinasa jirama amin'ny famatsiana herinaratra eto andrenivohitra mandatsy mety anolotanany orinasa jirama amin'izay famatsiana herinaratra izay intsony iray amin'izy ireo raha tsy misy anefa ireo tsy maharaka ny famatsiana herinaratra ireo tokantrano eto andrenivohitra ny orinasa jirama
antony mahatonga ny fatapahanjiro adin-droka hatramin'ny adin'ny telo isan'andro amin'izao fotoana izao. Ho an'ny rampitso faharoambin'ny folo ny volana aogositra, fatapahan'ny herinaratra indroa miantaona no hisy eo anelanelany amin'ny sivy ora maraina sy amin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ary amin'ny telo ora sasany ka hatramin'ny enina ora sasany ariva ho an'ireo faritra sy fokontany manodidina na Ankorondrano sy Soavy Masoandro. Fatapahana indroa miantaona ihany koa amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ary amin'ny telo ora ka hatramin'ny enina ora ariva ho an'ireo faritra sy fokontany manodidina na Nosizato sy Tanjombato. Ho an'ny eny amin'ny faritra Itaosy sy Ampitatafika ary ny manodidina kosa, ho tapaka ny jiro amin'ny folo ora maraina ka hatramin'ny iray ora tolakandro ary amin'ny dimy ora ariva ka hatramin'ny valo ora alina. Ho an'Antotapenaka eny amin'ny digy ka hatrany Ambotrimanjaka sy ny manodidina kosa dia ho tapaka intelo miantaona ny herinaratra eo anelanelany amin'ny fito ora sy amin'ny folo ora maraina, amin'ny iray ora sy efatra ora tolakandro ary amin'ny fito ora ka hatramin'ny sivy ora alina. Torak'izany ihany koa ho an'ny faritra manodidina an'Ambohijoa ka hatrany Andoranfotsy. Intelo miantaona ihany koa ny fahatapahana ho an'ireo faritra manodidina ny lafy sy fiheferana amin'ny enina ora ka hatramin'ny sivy ora maraina, amin'ny iraika ambin'ny folo ora ka hatramin'ny efatra ora tolakandro ary amin'ny efatra ora ka hatramin'ny enina ora ariva. Ho an'ny faritra manodidina ny Manjakaray sy Ambodivoana ary Ambotrarahaba kosa, indroa ny fahatapahan-jiro ho an'ny rampitso eo anelanelany amin'ny sivy ora maraina sy amin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ary amin'ny telo ora tolakandro ka hatramin'ny enina ora ariva. Ho an'ny manodidina Ankandambo sy Ambatomitsangana dia amin'ny enina ora ka hatramin'ny sivy ora maraina ary amin'ny roa ambin'ny folo ora ka hatramin'ny telo ora tolakandro no hisy izay fahatapahan-jiro izay ho amin'ny rampitso hatrany. Ho an'ireo faritra manodidina ny Nanisana sy Ampandrenombo kosa, intelo miantoana ny fahatapahana toy ny any amin'ny faritry fito ambin'ny folo hektara sy Ampefiloha ary ny manodidina amin'ny enina ora ka hatramin'ny sivy ora maraina, amin'ny iray ora ka hatramin'ny efatra ora tolakandro ary amin'ny valo ka hatramin'ny sivy ora alina. Indroa miantoana kosa ny fahatapahana ho an'ny faritra Ankatso sy Ambohipo ary ny manodidina amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ary amin'ny telo ora tolakandro ka hatramin'ny enina ora ariva. Indroa toy izay ihany koa ny fahatapahan-jiro ho an'ireo faritra manodidina Ankadifotsy sy Faravohitra amin'ny folo ora maraina ka hatramin'ny iray ora tolakandro ary amin'ny efatra ora ka hatramin'ny fito ora ariva. Na dia tsy misy ifandraisany amin'ny fahatapahan-jiro aza ny fitokonana ataon'ireo mpiasa eo anivon'ny JIRAMA, misy fiatraikany amin'ireo mpanjifa ihany izany satria raha miato amin'ny asan'izy ireo dia tsisy ohatra ny fizaran'ireo faktiora isan-tokantrano ary tsy fantatra intsony ihany koa mazava ho azy izay mety ho fahamarinana ny fanaraha-maso izany na tsy. Iresaka izay fahatapahan-jiro izay ihany isika ao anatin'ny tapany faharoa ny teny fampiasa matetika moa dia ny hoe délestage avy aiza no ny avian'izy io ary fantatsika rehetra tokoa ve izay ho resahan'izay ao anatin'ny hoy ianao fa mbola mahakasika izay délestage izay indrindra sy ny mahakasika ny orinasa JIRAMA. Mbola fototry ny olana eo amin'ireo syndika ny mpiasan'ny JIRAMA ny fifanarahana misy eo amin'ny Symbion Power. Adreto dia samy manohana ny hevin'ireo syndika araka izao tatitry Jerry Edouard sy anjarakotondrainy izao. Tsy mazava ny fanarahana teo amin'ny orinasa JIRAMA izay soloin'ny fitondram-panjakana tena sy ny orinasa Symbion ka lasa fototry ny olana nisy eo amin'ireo syndika ny mpiasa. Orinasa mpamatsy herinaratra anisan'ny goavana aty Afrika ny Symbion Power nanantona azy amin'ny famahana ny olan'ny JIRAMA ny fitondram-panjakana. Anisan'ireo olana nisy tamin'ireo mpamatsy herinaratra teo alohatra ny halafon'ny kilowatteur izay vidina $8.5 raha toa ka $5.5 kosa no hamarotan'ny Symbion Power izany. Manohitra izany fanampahan-kevitra izany ny intersyndical ny JIRAMA fantiantoka ho an'ny orinasa izany hoy izy ireo na dia eo aza ny fahamoran'ny tolotra avy amin'ny Symbion Power. Io frefixe io dia takany hoe ofan'io groupe io isam-bolana mitentina $463,333 isam-bolana. Rehefa nataonay ny kajy dia mahatratra $7,000,000 io ao anatiny ny heritaona. Raha manana an'izany volo zany, maninona izany volo zany, raha toa ka avadika hividianana mpisy ireo groupe ireo dia atsika mijanona ho an'ny firenena malagasy io santrala ao Mandritsiva io. Dia ampatsehivinay ny zava-nisy teto amin'ny firenena rehefa tonga teto ireo groupe ireo fa teny vato ireo ny tonga nentina cargo, izany hoe mavesatra dia mavesatra ireo groupe ireo. Ka raha afindra andeha amin'ny lalana eto Madagasikara io dia tsy ahazaka an'io ny lalana.
Mbola manamafy ny tetikasa fanamby izay entin'ireo mpiasa manarina ny orinasa amin'ny fifidianana kojakoja ho an'ireo milina manerana nosy anefa ireo intersyndikaly. Mifanohitra amin'izay kosa nefa ny fahitan'ireo syndika telo hafa izay nisafidy ny hanoana ny fanarahana amin'ny symbionne. Hamafisin'izy ireo fa endrika kolikoly avolenta ny tetikasa fanamby noho izy io hamaly tombontsoan'olombitsy eo anivon'ny jirama sy orinasa iray mpamatsy kojakoja na herinaratra. An'izy ireo dia ny fifanarahana misy teo aloha no anisany namono antoka ny jirama. Fantatra ireo teknisiana ireo fa mahay fa fototry ny olana ozy a de le marché mihitsy raha 1,200,000 vinavinana tao anananay prof zany efa nisy avance 20,000,000 darary nangazena tamin'izany ary fantatray fa atao anatiny misy olona angaze amin'io atao izay tsy maintsy andehananio. Ilay mpiasa eninarivo izay matoky anay ary tena nijoronay nitanjonay fa izahay de tsy anay kosa ny alokalofa ny olona tahaka izany mafiany filazanay azy ary kolikoly avolenta ny antsonay an'izao fototry ny fizarazarana izao. Le contrat amin'ny makontra azy mihitsy ny olana maninona ny tsy tapatapaina le lafo sara misy miteny mora ny mety de tapatapaina iny fa le lafo ihany no aro. Raha ny feinle contrat no resahana de mora 6 cents raha par rapport ny sasany 38 cents tsy miantoka folo zay raha miantoka casual any amireo contrat hafa tsy ilaza fa tsy zay fotsiny ahako zay tsy fetohana contrat folo zay ary tsy manao entretien koa le contrat. Fototry ny fampandrosoana ny fahamarinany toerana arabola sy ny fisian'ny herinaratra mandro toerana ihany koa. Samy manaika nefa ny rotonta fa ilaina ny manao famotorana na audit eo anivon'ny orinasa sy ny fanarahana izay ho atao. Kasa ny hitantana ny milina ao Mandroseza mandritra ny 20 taona ny orinasa symbionne power. Ivadika eo amin'ny lafiny fahasalamana indray koa sika aretina iray tsy dia mbola be mpafantatra loatra. Araka ny fanisana tamin'ny taona 7 sy 8 arivo taorian'ny fitoriana dia fantatra fa 100% ny malagasy no manaranaka sy tratra ny trepanositaoze na dia eo aza ny ezaka ataony ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny fikambanana miady amin'nyity aretina ity dia tsy mbola taitra amin'ny fitoriana ny ankamaroan'ny olona. Ny trepanositaoze nefa no iray amin'ireo aretin'ny fanaintainana mahafaty indrindra maneran-tany ary raha oary ny fanadiadiana miaraka amin'ny rindra tahiry sika samy mbola manana. Ambony dia ambony tandro olona manao fitiliana voan'ny aretina drepanositaoze eto Madagasikara. Amin'ireo 7 nanao izay fitiliana izay 30% no manaranaka 20% kosa dia efa marary ny drepanositaoze avokoa. Efa mitsangana tato anatin'ny 10 taona fikambana LCDM miady amin'ity aretina ity. Tamin'ny sabotsy teo zao izay namaky analizy maromaro betsaka ny olona eto Antananarivo tsy nifangaro faritra mihitsy misy drepanositaoze aretina voalohany maneran-tany hita maneran-tany ary mianaka mihitsy ny drepanositaoze aretin-dra izay vokatry ny tsy fahatombanany selamena ka manentsa ny fikoriana lalan-dra mpitondra oksigena mankany amin'ireo taova isan-karazany ny drepanositaoze no mitarika fanentenina tsy zaka ho an'ireo marary mizeo amin'ny alalan'ny fivitosany lalan-dra ka mampivoaka ny fivitosana ivelany ity aretina ity. Manaranaka ny drepanositaoze ary tsy misy fanafany fanafody lavita fiakatra hatrany amin'ny tapitrisany isam-bolana sy fomba fiaina no any azo atao. Misy ny fomba hiainana amin'ny drepanositaoze izany le mahatonga le hoe tsy maintsy misotro rano dia na ray litatra na hatramin'ny 3 litatra tsy ilaina hoe rano mangatsiaka fa na dite na lasopy fa izay vao hoe rano a dia tsy maintsy atao. Tsy maintsy miaro amin'ny mangatsiaka izy tsy mahazo manao mafana loatra tsy mahazo manao reraka loatra misy ny fomba hiainana amin'ilay aretina. Efa tafapetraka tamin'ny 5 sy 8 arivo ny fandarana sampirenena hiadiana amin'ny drepanositaoze raha ny eto Madagasikara vokatry ny fandresen-dahatra nataon'ny fikambana tsy miankina miady amin'ity aretina ity na ny LCDM tafiditra ao anatin'ny tetikasa ministeran'ny fahasalamana izany ny taona 8 sy 8 arivo. Ilaina ny gidy ilaina ireo décret rehetrarehetra ahafahany ireo mpitsabo sy ireo mpitantana ny fahasalamana eto Madagasikara mikarakara ny marary dia izay natonga ny PNLD fosiny
miaraka amin'ny ministra fahasalamana ary izay koa ny ministra an'ilay hoe guide de prise en charge izay naparitaka manerana nosy ho anareo mpitsabo. Na dia eo azy ireo tetikasa sy paikady adina amin'izay tripanositose izay mbola hita ho marisarisa malagasy amin'ny fanaovana fitiliana ity aretiny ity rahateo tsy dia misaotra loatra ety ivelany. Satria matetika ny olona miteny foana hoe zareo izany hoe ny aretina tsy tonga ty amiko. Le olona marary a tsy dia aiko tsony satria hoe efa marary izy izay, fa le olona manaranaka salama vatana tomady tsara maro anisa eto Madagasikara tsy mieritreritra ny anao fitiliana reny no tena tsy maintsy ahoana moa zany amafisina na resen-dahatra e. Ireo zaza rehetra voateraka eny fa na dia ireo reny mialohan'ny hitondrany voka aza dia tokony manao fitiliana avokoa mba hanamaivana ny fanaintainana sy ny vokadratsy ny tripanositose. Ho an'ny eto Antananarivo, ny hôpitaly HIRA no manana ny fitaovana hafana mitily mialoha sy manamarina ny fisian'ity aretina mahafaty ity. Lafim-baovao hafa mihitsy indray kosa, tsy manaiky ny fanovana ny politika ankapobeny ny fananantany ny fiarahamonim-pirenena. Mangataka fifampiresahana izy ireo noho izany mba hahafahana mijery akaiky ny tombontsoan'ny vahoaka ao anatin'izay politika ankapobeny ny fananantany izay. Mitatitra antsika ny vaovao hatrany Tsantarandrianiaina eo amin'ny sarin'i Stefan Rakotomalala. Tsy manaiky ny fanovana sady ny politika amin'ny fananantany ny fiarahamonim-pirenena. Raha tsy ahivina, ny 26 May 2023 teo no nankatoavin'ny governemanta ny fanovana ny politika amin'ny fananantany laharana 8/58/2020. Tanteraka tao anatin'ny fifanakalozan-kevitra ary nangalana ny hevitry ny maro avy amin'ny sehatr'asa rehetra sy ny ambaratonga rehetra izany. Anisan'ny nankatoa izany ny fiarahamonim-pirenena, saingy milaza izy ireo fa tsy ekeny ny fomba nanatanterahana izany satria novaina indray ity taratasy politika ny fananantany ity. Fiovanana rehetra izany dia ilay fomba nanatanterahana an'ilay izy mihitsy tamin'ny nanao an'ilay lettre politique foncière dia nalaina daholo ny hevitry rehetrarehetra fiarahamonim-pirenena ny vahoakany tany amin'ny faritra ny tany amin'ny faritany dia efa nankatoaviny io a dia ny zavatra narasany rehetrarehetra izany dia eo ny ahafahana mamadika an'ilay politique foncière au programme national foncier ka izay no mipotra fa hoe taty amin'ny volana ho indray dia misy taorina fitakinana nataon'ireo mpiasan'ny syndicat tao amin'ny mpiasan'ny fandarahan'ny fananantany a dia hoe ovana ilay taratasy ny politika ny fananantany. Izay ny tena nanaitranay ka nahatonga anay manao an'izao fiantsoana. Teboka enina no tsy eken'izy ireo amin'izany, ao ohatra ny fiheverana fa ny mpiasan'ny sampandraharahan'ny fananantany ihany no afaka miresaka sy misana ny tamin'ympanjakana. Ao ihany koa ny fandavana ny fitakiana ataon'ny syndika ny mpiasam-panjakana amin'nysahana ny fananantany amin'ny fanerenany tsy maintsy amadiana avetrahan'ny karatany ho titra satria manitsakitsaka ny zon'ny fitompoana sy ny zon'ny olombelona izany sady miverindalana amin'ny fiheverana fa tamin'ympanjakana avokoa izay tsy vita titra sy ny maro hafa. Manoloana izany anefa tsy misy fepetra mazava raisin'izy ireo hatreto. Fepetra zegny tsy afaka le fepetra fa manao tatitra zay zay ny asanaky manao tatitra ny resam-pirenena hoe zao ny zavatra mahazo ny malagasy marina fa efa nanoratra anzony tatitry ny mpanjaka malagasy mikasitra anay hoe nyfanarana resam-pirenena momba ny zo ara-toekarena ara-sosialy sy ara-kolturaly io fa ny fiarahamonim-pirenena dia mbola hanoratra ny azotro ny fomba fijerinay zany izay fa hoe fampanajanany zo zay. Ny fifampiresahana no vahaolana ho ny fiarahamonim-pirenena mba handrindrana ireto fanontaniana telo ireto dia ny hoe ahoana ny fomba hahazona ny tany sy ny fomba hampiasana azy ary farany ahoana ny fomba hiarovana ny zo amin'izany ahafahana mampandroso ny fireneny fa indrindra ahafahana mampafantatra ny tombontsoan'ny vahoaka. Lafim-baovao hafa indray kosa no somary iverena antsika kely a araky ny efa re tato ato moa dia nisy nandroba sy nanafika ny toeram-piasan'ny Viva ny fianarantsoa. Tsara nefa ny maramarika fa tsy nandray anjara tamin'ny fanafiana ny hainao manjery Viva fianarantsoa ny polisim-pirenena raha ny fanazavana izay nentiny ny talia jeneraly ny polisim-pirenena hatrany. Ao anatiny ny fanadiadiana tanteraka izy ireo ka raha mitombona nefa izany dia vonona ny andray fepetra entitra ireto farany araka izao fanampanazavana eo amin'ny fandraisam-peo ny jiretoara ianjara kotonorainy izao. Eo anivo ny fanadidiana tanteraka ny emo any fianarantsoa. Ny emo moa dia fanazareo fa mixte polisy zandary no manao ny ankety amin'izao fotoana izao. Ka alao aloha andeha ny fanadidiana fa ny tsaro marina fotsiny raha sanatry mivava ka misy elema ny polisy nasionaly tafiditra ao anatin'ny raharaha io dia andray ny andraikitra tokoa izahay satria
ao anato fanadiovana polisy-pirenena mihitsiny a ireo olombelona ao anatin'ity departementa ministériely mihitsy izahay a amin'izao fotoana zao a rehefa fantatrareo fa ao anatin'ny fampiarana ny disiplina izay mitsangakevitra anakitelo ijorony zao ministery zao a dia ny fanajana ny disiplina fanajana ny deontologia ary ny famongorana fanina fanenana ny tahany kolokolo eo anivo polisy-pirenena fa eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa fikambanana iray anisan'ny mitsinjo ny maolona ny fikambanana afary malagasy tsy izay fotsiny anefa no anjarasan'izy ireo ankoatra izay tokoa dia miezaka miditra amin'ny famoahana vokatra voahodina izay tsy ambakany ireo vita avy anyvelany ity fikambanana ity tanjon'izy ireo rahateo ny analana olana ny vahoaka malagasy sy ny ady amin'ny fiparitahana ireo vokatra avy any velany ankoatr'ireo dia efa misokatra ihany koa ny sampandraharaha izay mandray ireo olona mitady azy ny sarany avokoa moa izany rehetra izany mitondra ny fanazavana makasika izay ny filoha nasionaly ny fikambanana afary malagasy raha fanomezansoa jean irina ny komba tena triana eto moa zany na ny ady tena triana eto a dia mampiseho an'ireo vita malagasy tianohitra hatramin'ny farany zay ndreo zavatra vita vahiny tianohitra hatramin'ny farany fisolokiana lava ho an'ny mpanjifa ary zay zavatra izay a dia miainga amina zavatra be dabe zay mahatonga anay ao anatina groupy anisan'izany ny agence ambinitsoa ny afary malagasy a ny domainy fiavo na reo vokatra zany amin'ny zavatra rehetra zany eto dia fisolokiana amin'ny manjaka raha raisintsika ohatra zao hoe fitetavanasa le olona efa hitady asa mbola lasakana vola ihany dia izany zavatra izany mamoehatra miakatra avy any ambanivohitra lavitra any ilay olona ho Antananarivo tady asa dia lasa fisolokiana ilay izy ohatra izany ihany koa ireo zavatra vita vahiny maninona ireo zavatra vitanay izay asioanay ianareo ireo zao dia afaka teneninay hoe tena afaka nyfaninina na mitsena na ny tsirony na ny kalitaoany fa maninona ilay malagasiny tsy maintsy andeha iriparipany amin'ilay vahiny inany koa no antsika hiampita amin'ireo vaovao any ivelany ao Etats-Unis nanatanteraka fihetsiketsehana ny mponina tao tampitanàrany saint louis omaly ary nitoy androany izany ho fanamariany ilay zavantranga atao fercuson ny taona 1940 izay nahafatesana tovilahy mainty hoditra iray mbola ny afara tamin'ny fisamborana ireo mpanao fihetsiketsehana ihany moa izay etsika nataon'izy ireo androany omary mpatsiarovana ilay tovilahy mainty hoditra michael brown maty voatifitra ilay polisy fotsy hoditra tao missouri ertona lasa izay dia nanantanteraka fihetsiketsehana tamin'ny alalan'ny fidinana an-dalambe ny mponina tao an-tampitananany saint louis omaly andro faharoa nanamarian'izy ireo iny zavantranga tao fercuson tamin'ny taona 1940 iny mpanao fihetsiketsehana meriny 50 no voasambotra noho ny fioaram-pefo nataon'ireto farany araka ny fantatra dia efa nisy ihany koa ny fampitifirana teo amin'ireo mpitandro ny filaminana tao an-toerana sy ireo andiana tanora ny alina io fihetsiketsehana io mpivarotra roa no voaromba nandritra izay fifandonana izay ankoatra io dia tovilahy iray 80 taona ihany koa no naratra mafy tyron aris izay no anarana ity tovilahy ity miady mafy amin'ny fahafatesana izy amin'izao fotoana arisany voaroroy ny kasitanana mpitandro ny filaminana nandritra io fihetsiketsehana io ny vaovao ny trangam-piarahamonina mahakasika kidnapping iray a misy ihany koa ny hoianao iresantsika ny delestage ny fanatanjahantena sy ny sos ary ny insolite no miandry antsika aoriny reto dokam-barotra fo ireto dia manaraka hatrany ny logité anao miditra ao anatin'ny tapany faharoa isika iresantsika ny insolite ny hoianao a ny minute sport ary ny anomboantsika azy dia ny sos mazava ho azy amaha sos azy dia hitondra nytantaran'olona iray mila fanampiana isika sonia ho an'ity ariva ity dia ny tantarany emilien ray mpianakaviana iray 50 taona ankoatra ny maharay mpianakaviana izay moa dia isan'ny filoham-pokontany eny amin'ny fokontany manjakaray 2d ny tenany efa ho amam-bolana maromaro anefa ity ray mpianakaviana ity izao no tsy afaka nietsika teo ampandriana intsony noho ny areti-po mahazo azy vola marobe no ilaina amin'ny fitsaboana azy satria tsy da eto an-toerana izany fa tsy maintsy miampita any an-dranomasina andao arahantsika to anatin'ny fanadiadianareo manahoana sy
Rakotoarina lama amin'ny aina Emilien, 15 taona, filoham-pokotany ety Manjakaray 2D. Efa amam-bolana maromaro izao no nalemitsafanetsika teto ampandrenintsony noho ny aretina nahazo azy. Crocker, izay no fantatra fa mahazo ity raim-pianakaviana ity, 15 taona lasa izay. Mbola natanjaka ary afaka niasa ihany izy teo aloha, saingy ny farany taona 1948 teo anefa niombe ilay aretina nahazo azy, hany ka tsy afaka nanao na inona na inona intsony ny tenany, satria niareraka andriamanalina. Zao ny androany ry zareo izany dia efa gros cœur, héréditaire fa amin'ny dadany ilay gros cœur. Dia tsy fantatra ilay izy tamin'ny voalohany fa ny dadany fantatra fa gros cœur, ary tsy hainay mihitsy hoe héréditaire ilay gros cœur. Dia indray andro izy any nitotana conteneur ny tômôbilany ry zay nanao sita teria Ambodivolokely moa. Dia nianjera tamin'ny conteneur 14 mètre dia tafavoaka heureusement izy fa mbola kely ny vatany dia nitakana ny parabrise dia tafavoaka dia izay ny tsehany mafy dia mafy dia mafy an'ilay nanao palpitation be izy. Dia nefa ny raha vao misy izany raha zavatra émotionnel izany dia tsy zakany kosa. Araka ny nanana fanafody koa nefany no tsy fantatra intsony moa izany tsy dokotera fa mahafantatra kosa hoe nera ny ohatra ny areraka. Ny lalandrany raha jerevana veny izy vaky daholo izay jerena vaky izay jerena vaky. Noho io aretina mahazo an'i Emilien io dia nijanona tamin'ny asan'ny vadiny izanak'izy ireo lahy matoy ihany koa voaterina ato tamin'ny fianarany satria tsy naraka intsony teo ampelatanany. Very hevitra tanteraka ny vady aman-janany amin'izao fotoana satria tsy maintsy soloana ny fony, 14 tapitrisa ariary anefa ny vola ilaina amin'izany. Manao antsoavo ireo mahalala tanana izy ireo ankehitriny mba hanavotana ity raim-pianakaviana ity, eny fa na dia mba hampitomboana ny andro iainany fotsiny ihany aza. Hoe mba toloro tanana izay satria izay tsy mana posibilité mihitsy. Za mpampianatra fa nijanona noho ny fahasalamana. Mba tokony faty afaka ray volana izy na roa volana na heritaona dia mba tokony toizana kosa ny fahavelomany. Dia manainga andrehetra izay hoe mba omeo fanampiana. Ampanetretena ny tenenana izany fa tsy hoe manery fa tena hoe mba omeo fanampiana amelomana anazy mba lava velona anazy ny adidiny mbola misy anankiroa ny zanany. Faneriko zany de tiny mani azahoko fasaramana angatana ny raha Jesosy. Kony antsika hivadika indray izany ao anatin'ny hoy ianao. Hoy ianao izay iresantsika ny zava-mitranga saiky manerana andreo tanàn-dehibe eto Madagasikara dia ny fahatapahan-jiro matetika na ny teny izay ampiasaina dia ny hoe délestage. Mankasika izay teny izay indrindra no nametrahana fantaniana amintsika rehetra teny an-dalambe teny miaraka amin'ny Tsotra Andrianjaka. Inona ny fahafantaranao ny tena dikan'izany hoe délestage zany? Ny fahafantarako izao hoe délestage zany miakana an'zareo ihany fa ny aty aminay zao tena mijaly mihitsy isan'andro isan'andro. Frantsay zany. Inona ny tidika zany raha tika? Jiro tapaka lava ho tapaka vao isan-kariva zany jiro ty. Délestage zany amiko fahatapahan'ny herinaratra matetika. Le délestage fahatapahan-jiro. Tena tsy fantatra izany ty. Ohatra ny teny sadasada ihany ka ohatra tsy dia tena teny gasy loatra izany. Teny frantsay sy teny gasy motamoa anga amin'izany na fahalako azy aloha. Amin'ny teny gasy sady izay fahafantarako azy. Délestage zany aloha teny gasy aloha fa misy koa teny frantsay. Rehefa iny izy ny teny gasy dia rehefa iny izy ny teny frantsay. Arakaraka ilay soratra. Teny gasy zany sa teny frantsay?
Français zany. De français. De français. De mety ohatra ny ahoana fanoratana azy? De tenenina vava ve sa atao amin'ny de lestazy toa de soratra tsotsa ihany izy zany. De lestazy zany. De elle ohana moa zany. Tsy haiko tsara nyfanazavana azy. De français dele de avy eo stazy de frantsay raha ndika anao araka nyfahalalan'ny olo azaryny hoe fatapahanjiry matetika hono aloha fa sy fantatr ohatra hoe tena zay vesa inona tena dikany fa hoana ny fanoratra anazy raha teny gasy ohatra na raha français ele s t a z c y modika moa fa zany telesta zany ohatrany hoe fanatapahana zavatra zany ohatrany hoe jiro zany telestage. Ia teny frantsay tokoa ny telestage zay efa lasa teny malagasy zany atreto amin'izay fanoratana zay hoe telestage tokoa angamba no teny gasy ny telestage na dia mbola tsy anatin'ny rakibolana malagasy azy. Telestage mazava ho azy dia zay hoe fanapahana ny jiro amina toerana maromaro zay fa fanapahana ny ihany koa telestage elektrika ny maromarina kokoa raha ohatra hoe fanapahana ny fidirana herinaratra amina toerana maromaro. Izy io moa dia tsy eto Madagasikara irery ihany fa firenena afrikana maromaro no tratra izay fahatapahanjiro izay amin'izao fotoana ary samy manana ny fomba fiteniny azy ihany koa na ireo firenena amin'ny teny frantsay na ny firenena amin'ny teny anglisy ny ao Ghana ohatra anisan'ny tena miavaka angamba dia ny ao Ghana izay firenena amin'ny teny anglisy ny fampiasan'izy ireo an'izay hoe ny filazan'izy ireo an'izay delestage izay dia damsor zany hoe DUMSOR izay teny sady tsy misy any amin'ny rakibolana teny anglisy no tsy misy any koa amin'ny rakibolana firenen'izy ireo fa teny iray izay voaforina manokana mihitsy noho izay fahatapahanjiro matetitetika izay dia samy manana ny tenenany azy any koa ireo firenena hafa afrikana mety tsy hovoaresantsika avokoa izay rehetrarehetra izay ivadika ao anatin'ny fanatanjahantena indraysika. Izay mbola ny lalao ny nosy hatrany no malaza ao anatin'izay fanatanjahantena izay satria taorian'ny fahatongavany ireo atleta malagasy nandray anjara tao anatin'izay lalao ny nosy izay dia noraisin'ny filoham-pirenena Irajoanary Mampianina teny Iavoloha ireo mpilalao rehetra ireo io takarivo io ary dia mazava ho azy nisy ny fankasitrahana ho an'ireo izay nahazo ny medaly nataon'ny filoham-pirenena. Ce ministère, c'est un peu de temps à Zania, le président de la République, tablette, Samsung, Rayavia, One Medaille, Rayavia, Amédé, tout le monde. Ce que je fais de bon, ça va donner des plans pour y aller, vous les yez, toi. Le ministère de l'Ultra, c'est Faroukar Abitwa, le Nas Medaille d'Or, Zania, Dia, Oumena, Fakastana. Orakoraka tsy nisy toy izany no nandraisan'ireto atleta malagasy ireto an'izany fankasitrahana avy tamin'ny filoham-pirenena Irajoanary Mampianina izany. Fankasitrahana izay nitonon'ny filoha nandritra ny lanonana nandraisany ireo atleta malagasy nahazo medaly nandritra ny lanonosy natao tany La Réunion ny fiandohan'ny voalohan'ny Aogositra lasa teo tety Iavoloha. Mazava azy fa afa-po ireo atleta rehefa nisy mihitsy ireo efa nanao kajikajy amin'ny vola horaisina. 15 millions ihany. Afa-po tanteraka mihitsy. Tena nafa-po tokoa zany ny motivation zay nataon'ny président de la République anay tena dia mbola mamerina fisaorana anazy manokana ny tenanay sy ny tenako sy ny atleta rehetra amin'izay prime manomenanay teo. Afa-po tanteraka, misaotra betsaka ny filohan'ny Repoblika zany tamin'ny fanohanana rehetra sy ny zavatra nataony rehetrarehetra fa afa-po tanteraka izay mpilalao.
dia misaotra antsika rehetra konko tamin'ny fanohanana rehetra. Tsy adino ny filoham-pirenena Eranjona Ramampianina ny nisaotra sy nankasitraka andro atleta izay nanao ny ainy tsy ho zavatra tamin'ny fiarovana voninam-pirenena. Miaravana rehetra izay nandray anjara tamin'ny lalao rehetra satria dia zava-dehibe ho an'ny tenanareo, ho an'ny firenena, ho an'ny vahoaka malagasy izao fandresenareo izao a, ka dia faly izahay rehetra mankasitraka izany a, ary notehaka mafibe zay a. Mpilalao ianareo, ary mampatsiaro ihany koa zany fa eo amin'ny sehatra fa dia mpilalao isika rehetra. Tenako zao koa nge dia mpilalao ohatra anareo e, kapitena ohatra anareo, sasatsasa le sehetra sikanjy hiarovantsika no samihafa amin'izao andrangitra masinanahafa zay ataontsika izao. Ny adidiko dia miakatra eo ambony terrain milalao ary mampiditra baolina ohatra anareo a, ho mpandraisa ihany koa ary mino afa ny fahitaninareo nandresa ampisika andresa ary atafiditra baolina eo amin'ny sehatra zay misy mitena. Anomboka rapitso ny fizarana izany raha araka ny nambara ministra ny fantanjahantena Andriamosa Arsoa Jean Anise. Ho tohizantsika ao anatin'izay vaovao mahafinaritra izay hatranin'ny lozite mialoha ny resahantsika ny tranga rehefa avy eo a dia resaka ny insolite lozite. ABC School, 67 hectares sud, inscription 2016, préparation, concours, gendarme, INFA. ABC School, Manoul Chawanao. Hazo iray a, zava-maniry iray no afakely resahantsika. Hazo magaga izay ngamba no mety malaza ity hazo iray ity satria dia karazana voankazo misa efapolo no hita eo ambony ity hazo ity. Samy vanakenina teratany amerikana mpamboly no isany tompo-kevitra tamin'ity fikaroana ity. Tsy mitsahatry ny mamomo ity azo ity manomboka ny volana janoary hatramin'ny volana desambra ndao raha ntsika vetrahany ary ny fanadiadiana makasika izy. Iza tokoa nino fa isy voankazo karazany efapolo aniry ambony azo iray. Ankehitriny tsy nofinofintsony izany satria taorian'ny fokam-pikaroana nandritra ny eny taona nataona teratany amerikana iray mpamboly orkide dia vitany samy vanakenina ny namboly sy nampiaina ary nampamokatra ilay azo antsoina hoe arbre 40 fruits. Tany ampiandohana dia lasa tompona tanimboly kely iray ny tenany ary noho ny fahitany fa manomboka mialany tamingana avokoa ireo voankazo fihinamboa izay efa tsy nisy nikarakarintsony dia isany nanosika azy hikarakara zanakazo ho an'ireo karazana voankazo fihinamboa mahery ny 500 karazana tao amin'ny toeranaio izany. Teo ihany koa no nitsiry ny hevitra fa andeha ho atambana anaty azo iray ireo karazana voankazo ireo ka ny vokatra azo dia ity arbre 40 fruits ity izay mamokatra manomboka ny volana janoary hatramin'ny volana desambra. Ny sampan'ny arbre 40 fruits dia mety ahitana paiso, voasary, paoma, abrikô, cerise sy ny martso voatanisa. Noho izany dia fantatra fa grefy no nahazoana ireo vokatra mba amin'ilay azo mahagaga ireo. Tsy nijanona tamin'io ihany anefa ny fikaroana nataony samy vanakenina nambaran-drahateo fa efa nahita karazakazo 50 hafa mitovitovy firafitra amin'io arbre 40 fruits io ny tenany. Ho an'ity mpamokatra iray ity dia tsy adalàna akory no nanaovana ireo fikaroana marobe mikasika ny voankazo fihinamboa ireo fa sady ho fiarovana ny tontolo iainana ary indrindra ihany koa ho fitsitsiana ny velaratany ambolena. Hafakely kanefa dia azo namboarina tokoa izany izy iny a, arakaraka ny fahaizan'ilay mpamboly sy ny hatany izay aniriny raha iny fijeriny asa raha ho azo atao eto amintsika ny fambolena hazo iray a mamoa voankazo maromaro tahak'izay sonya. Vetivety ihany nefa ny riza ny fikaroana nataony ny teratany amerikana iny satria araka ny nanarantsika sy tao anatin'ny fanadiadiana teo dia maharitra entaona ny fikaroana nataony a nahafahana hita hoe ahoana no ahafahana mamokatra voankazo miisa efapolo ambonina azo iray izay. Ary dia hita hoe aritra taona firy tokoa izay hazo izay rehefa maniry izy rehefa mamoa atreto izy aloha izany dia mbola azo atao hoe mitondra vokatra tsara hatrany. Fa iverina kely eto an-tanindrazantsika
Vavao somary tsy dia mahafinaritra indray kosa no entina ao anatin'ny trangam-piarahamonina. Ny trangam-piarahamonina izay anisan'ny nanaitra ny maro ihany koa androany tontolon'ny andro dia nisy indray ny kidnapping tamina Andriamatoa Afiky Jafaralia izay nitranga io maraina io maraina tamin'ny fotoana izay nanaovany fanatanjahantena tetsy Anosy no nisy ny sambotra ny tenany ary raha ny ahiahiana amin'izao fotoana izao dia toa misy olona ao anatin'ny mpitandro filaminana na hoe mpitandro filaminana tany aloha no nanatanteraka ity kidnapping ity satria raha ny fomba fiasa sy ny fomba nanaovan'ireo olona ny fisamborana dia mitovitovy amin'ny fomba fiasa sy ny fomba fisamboran'olona izay ataon'ny mpitandro filaminana eto amintsika amin'izao fotoana izao ary dia izay no mahatonga izay ahiahy izay mbola ny fanadiadiana hatrany anefa no ilaza ny zava-nitranga marina sy ny hoe iza marina no nanao izay kidnapping izay a mitondra ny fanampim-panazavana amintsika Jerry Edouard. Tokony tamin'ny fitora latsaka no nitranga ilay fakana ankeriny tao amin'ny kianjan'ny kolezy Masina Misely Amparbe fa nao n'ilay mpandraharaha teratany karana ny manao fanatanjahantena isa-maraina ao amin'io toeranaio ka nanarorotan'ireo olona miisa enina nanaovana ny asa ratsiny. Ny andry tao anatin'ny fiara espasy miloko manga ny olona telo ratoa ka nanatanteraka ny fibatana kosa ny lehilahy telo hafa nirongo basy kalashnikov sy pistolet mitrailleur modiny tonina ho mpitandro ny filaminana teo ampidirana izy ireo. Izy ireo tsisy ny saritava fa nanao satroka ba nanao tsy nanao teny na combat reny na ohatra hoe teny na miaramila tsy nanao zany fa boty be reny nanaovany teo ny tompony anazy efa tao ambany to izy efa nanambana pasy an'le garde corps an'le karana to zay efa fantatra hoe isambotra an'le karana kaiky ny tena dinadina fa tsy mpangalatra araka lele verana ianazy. Rehefa nalay le karana de nalaina ankony ny inona izy ty ny telefona le vadin'le karana de nalaina ny pasin'le garde corps de telefona ankony lasany any tony. Anisan'ny niharan'ny fandrahonana ary tsy nahetsika ihany koa ny mpiambina ny Afiky Jafarali izay tompon'ny tranombarotra Conforama niaran'ny fankana ankeriny. Fantatra araka ny fijoroana vavolombelona teny an-toerana fa lasan'ny basin'ny mpitandro ny filaminana io. Tsy mbola nangataka vola ho takalonainy ireo mpaka ankeriny efa mandray an-tanana ny raharaha ny zandary. Verina angamba tsy de hoe azo lazaina hoe ny verina fa anisan'ny hoe azo lazaina hoe ka isolé ihany zany izy aloha amin'izao satria raha nare marika anareo a efa taona maromaro na tamin'ny taona lasa raha tsy de misy hoe loatra zany kidnapping zany teto Antananarivo a donc zany hoe mety azo lazaina hoe ka isolé ihany tefa nazanona zany efa misy ny fepetra sy ny traiky efa sy ny anina rehetrarehetra napetraka ho iarovana sy adina amin'izay resaka kidnapping zay zany amin'izao. Tena kady vorobe kosa dia tratran'ny zandary ny olona miisa dimy voaroriro tomponantoka tamin'ny fakana ankeriny zaza laharoa ambin'ny folo taona. Olona teo amin'ny manodidina ary vokatry ny lonolono no antony nahatonga izany ireo olona ireo no voaroroy ho tomponantoka tamin'ny fankana ankeriny. Androany izy ireo no natolotra ny fampanoavana. Raha ny mikasika ilay fankana ankeriny ilay teratany karana kosa dia tsy mbola nifandray tamin'ny fitandron'ny filaminana ny fianakaviana hatreto dia mbola mitohy ny fanadiadiana. Azy de samy andry mety ho toyny izay izany isika rehetra. Iny ihany koa no entsika marana ny logité ho an'ny androany rampitso amin'ny fitora sasany indray ny fotoanantsika manaraka toy ny mazatra mirary alina mahafinaritra antsika rehetra miaraka amin'ny Dreamin. Elo matompoko. Natura, le meilleur de la nature. Natura Manoujanao, le JT. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy.
nanolotra ho anao teo. Savon de ménage zinc pro, antibactérie, nanolotra anao teo ny LGT. Savon bar zinc pro, une propreté saine et efficace. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny LGT. Extra propre? Sy manimba lamba mihitsy. Extra propre, tompony fadiovana manolotra ho anao. Cahier perfect, cahier de haute qualité, avec ses lignes bien lisibles, sa couverture en polypro et résistant à l'eau, vous a présenté le JT.